minuut. 10 minuut. 10 minuut. 10 minuten. 10 minuut want to beginnen. 10 minuut want to beginnen. Merhaba dzikindray manaraka tsitapaka izao fandarana 10 minitra ho an'ny tontolo iainana izao avy aty manakara no anolorana ny fandarantsika androany araka ny toy ny fandarantsika tamin'ny herinandro teo moa dia niresaka isika momba ny fanesorana ireo mpitrandraka volamena tao anatin'ny tandavanala tandavanala miarina rivo sy ankarimbelo moa no nanarantsika izay fandarana izay ka amin'ity andro an'io tia ho toy ny fanesorana mpitrandraka volamena iny dia ho arahantsika indray ny dinika iraisam-paritra izay ny arahan'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolo iainana niaraka tamin'ireo faritra dimy voankasiky ny tandavanala iny koa dia momba izay atsikasa iraisam-paritra izay indrindra no fandarantsika androany andeha ry ho arahantsika ny fanadihadiana 10 minitra ho an'ny tontolo iainana 10 minitra ho an'ny tontolo iainana Araka nefa ny fampizarana teto amin'ny fandarana 10 minitra ho an'ny tontolo iainana farany dia totosa tamin'ny fiandohan'ny volana aogositra ny hetsika fitsiriana sy fanesorana ireo mpitrandraka volamena tsy ara-dalàna tao anatin'ny kofavy. Efa nisy ny fepetran'ny raisina tamin'ny fidinana hifotany tany an-toerana io toy ny fandorana ireo fitaovana sy ireo trano navelan'ny mpitrandraka volamena tao anatin'ny ala. Mba hitoizan'ny ezaka toy izao ka ho fitadiavana vahaolana maharitra dia notanterahana tao manakara ny 7 sy 8 aogositra ny atrikasa iraisam-paritra izay nandraisan'ireo faritra dimy anjara dia Imatsiatra ambony Vatovavy finany Atsimo atsinanana Iorombe ary Amorony mania nandray anjara tamin'ity atrikasa lehibe ity ihany koa ireo mpisehatra rehetra amin'ny tontolo iainana sy ireo sampandraraha rehetra mety ho voankasiky ny fitantanana ny arena voajanahary sy ny tandavanala toy ny avy ao amin'ny sampandraraha'ny tontolo iainana sy ny ala ny arena kibon'ny tany ny fitsarana ny fananantany ny fitandrona ny filaminana ary ireo maro hafa 10 minitra ho an'ny tontolo iainana 10 minitra ho an'ny tontolo iainana Ny aiky ny rehetra fa tokony izy fitohizany ny asa fanaraha-maso hifotiny mba tsy hampiverimberina ireo mpitrandraka rehefa vita ny fitsiriana ka tokony hamafisina ny fanaovana fanaraha-maso matetika ao anatin'ny tandavanala. Ny songatana nandritry ny atrikasa ihany koa fa tokony izy ny fiaraha-miasa matipaika eo amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny ala sy ny fitsarana mba tsy havotsitra hatrany ireo mpanao heloka ara-tontolo iainana. Toy izany koa ny tokony hanapariana bebe kokoa ireo teknisianin'ny arena kibon'ny tany mba hanoro hevitra sy hanara-maso ny tsy fanaran-dalàna eo amin'ny fitrandrahana volamena na eo amin'ny famarotana azy ireny satria maro ny vokatra volamena no azo amin'ny fandikan-dalàna toy ity hita ao anatin'ny tandavanala ity. Ireo teknisianina rena kibon'ny tany rahateo izay vitsy iza nefa misahana ireo faritra rehetra eto amin'ny faritanin'ny Fianarantsoa. Nisy ihany koa ny asam-bomera nandritry ny atrikasa ka voafaritra nandritry izany ireo sosokevitra sy vahaolana toy ny fanaovana contrôle aérien na fitsiriana amin'ny alalan'ny sidina nabakabaka. Ny fanampiana maika ireo tantsahantena marefo mivelona manodidina ny ala satria ny fahantrana sy ny tsy fampitsakafo dia anisan'ny antony lehibe mahatonga ny mponina hiditra ao anaty ala sy hanao fitrandrahana tsy ara-dalàna ao anatiny. Eo ihany koa ny famahana ireo olana mahakasika ny fananan-tany izay anisan'ny olana mafonja ihany koa satria dia misy amin'ireo mponina no mihevitra fa azo atao ny mividy na mivarotra na mamaritra tany any anatin'ny ala. Ary ny fanamafisana ny fizaram-baovao eo amin'ny samy mpitondra ka tafiditra amin'izany ny avy ao amin'ny sampandraran'ny ala ny fananan-tany ny arena kibon'ny tany. Arahantsika fohifohy ny ampahany tamin'ny famitinana ny asam-bomera ny arahan'ireo mpizaika ny kaondo. Ahoana ny fomba tena hampahomby ny fitantanana maharitra an'la arena voajanahary zany? Toizana ny famindram-pitantanana ary atsaraina dia toizana koa ny fanomezana fiofanana an'la communauté de base. Asiana contrôle sistematique aérien sy terrestre satria ny terrestre atao ao dia somary misy eseky ihany tsy mahatratra olona moa zany. Tokony misy gendarme, lesy gendarme spécialisé amin'ny environnement affectena ho any toerana
akaikaiky kofa avy anao resaka asa maintso zany, asa ara-tontolo iainana ankoatra ny asa mampitandro filaminana azy. De tokony hisy ozy tsika réunion de coordination systématique des entités concernées pour partage d'informations, échange de mety misy formation koa ao zany entre MEF, justice, forces armées, ministère aménagement territoire, mine, projet et programme. Zany hoe zavatra ohatra zany tokony hotoizana angambany mba ahafahana mifampizara information sy manao renforcement de capacité. 10 minutes ho an'ny tontolo iainana. 10 minutes ho an'ny tontolo iainana.